Si ala lavitra amin'izay vaovao izay ihany isika ny elibe ihany koa omaliny resaka fa misy ny fizarana volo teny anivon'ny lapana Tsimbazaza teny mazava zany fa dia nisy ny fanaraha-maso entitra izay natao ho an'ireo mivezivezy na io ny fiara na ihany koa zany ny olona ary dia nosavaina avokoa izy ireo ary antsika eto anatin'ity sarotsy ako teniteny ity ny makasika izay rehetra zay esatsika Mitsua tobi! Rezione non crurizzo. Sa fini. E se sono sanella? Pari... Avete i cicche! A ti! Sa foto, pila non moreto! Sa foto! Dizem na nira quando dizem, se tem nada não funda não vi não. Ah, está feita. Nisam, tramite ramis. Mis, ele é ministro só se não é. Ramis é ministro de apoio. E fala só nisso então. Ministro não topilo. Não é. A nossa certeza é o ministro. Ai. Tenis fula só se fula tão. Cauê, o uso será tão é tratar para não casar. Tem isso não é fula bem. Ai, vê se fula tão. Sai, sai, vai ter meu passar que tu vai ter.